Eo amin'ny pejy faha-81 no misy antsika, dia ilay fandikana na ny fijerena an'ireo verba vahiktol ao amin'ilay texte hebreo, ny Eksodosy toko faha-15 ny andininy faha-22 ka hatramin'ny andininy faha-25. Efa nomeny ao ambany ao daholo ny ny inona izy ity? Ilay racine an'ilay verbe fa anjaranao zany mitady azy ao anatin'ny an. Andraso ataoko copie ilay izy mankany amin'ny tableau-ntsika mba ahafahantsika mijery azy. Aiza izy ity ô? Ty izy ity raha tsy diso aho. Ok, ty ato ambany aty izy an. Ty le texte teo an, dia andramantsika le izy zany an, ho jerena daholo reo racine zay nomeny ao ambany ao. Ny voalohany de ny bo, ty le mitovitovy amin'ny teny malagasy le noteneniko indray mandeha, zany hoe tonga na avy, halakh. Mandeha, marcher no dikany, hiatsaha, mivoaka, lona, mimonomonona, matak, mamy na tonga mamy zany, nasa, faire partir, mandefa, tsahak, mitaraina na mitomany, shalakh, mitoraka na mandefa. Mandefa koa no mety ho dikany. Jerevantsika izany hoe aiza daholo no ahitana an'ireo. Ny bozana aloha no voalohany indrindra. Aiza ny bo zao eto? Bo vayas Moshe et Israël miyam Souf vayetsu el midbar Shur vayelchu sheloshet Yamim, Bamidbar, Velo, Matsu, Mayim. Efa misy bo ve teo? Ohatran'ny mbola tsisy raha ny fijeriko azy. Mandeha amin'ny andininy faharoa tsika, ny andininy manaraka tsika. Vaiavou, Marata, Velo, Yakhlu, Lishtot Mayim, Mimara, Ki, Marim, Hem, Alken, Kara, Shema, Mara. Misy verbe iavoa ve ty? Eny tompoko, tato izy. Ty le izy, ty le verbe bo zany zao. Sao atao akaikikaiky eto le izy. Dia ny manaraka inona izy teo an? Halakh. Aiza no misy ny halakh? Fa nahita halakh tsika teo raha tsy diso an. Ty ato ty. Yelkhu halakh, ty halakh ty an. Dia ty zany le verbe yalakh, halakh. Dia ny manaraka. Iatsa, io io verbe iatsa io tena manana ny maha izy azy mihitsy io verbe io an, mbola ho hitantsika rehefa manao an'ilay analyse amin'ny herintaona fa tena isan'ny teny izay tena miasa sy manana ny maha izy azy tokoa izany iatsa satria mivoaka. Rehefa mitondra ny olona mivoaka avy ao Egypta Andriamanitra, dia miteny izy hoe izaho izy nitondra anao mivoaka avy any Egypta. Io fivoahana na io iatsaha io dia manana hevitra fanafahana, famonjena, ka tena voambolana manana ny maha izy azy tokoa izany iatsaha izany. Aiza izao izy ato? Vayetsu, ity ilay izy ity, iatsaha. Ny manaraka, lonina. Aiza ny lonina? Ohatran'ny hoe lonilony amin'ny teny malagasy ilay izy. Raha tadidinareo izany lonilony izany dia tonga dia tadidinareo ny heviny. Ato izy hoe avy eo maratavy lo yakhlu lishtot mahim mamamamama. Ato amin'ny andininy manaraka mihitsy. Va ilo no Va ilo no ty lona. Iza no manaraka? Matak. Lasa mamy ny dikany hoe matak satria manko nangidy ilay rano tao Mara. Fantatsika tsara io tantara io. Matak, aiza no misy ny matak? Ndeha ihany tsika aty afarafara aty no misy azy. Vaim tko, vaim tko, ty izy ty, matak. Ny manaraka, nasa, nasa, inona ny dikan'ny nasa? Mandefa ny dikan'izany. Nasa aiza izy? Ohatran'ny ambonimbony mihitsy. Vayas, ty izy ty. Efa nojerevantsika fa amin'ny vahiktol ilay lamed he zany, amin'ny verbe lamed he, nisy nanontany tokoa izy fa mbola hovaliantsika rehefa avy eo. Ny he farany dia milatsaka. Ity zany zao an, nasa ilay izy, miala koa le nona. Zany hoe doublement faible mihitsy zany ity verbe ity. Izay mahatonga azy lasa vayas. Dia ity zany dia nasa ilay izy. Manaraka, tsahak. Tsahak io zany dia mitaraina, mitaraina amin'Andriamanitra. I Mosesy rehefa nimonomonona ny olona dia tsy hoe akory izy niakatra izy na lasa nitezitra koa izy zany namaly an'ilay olona fa nitodika tany amin'Andriamanitra izy dia nitaraina tamin'Andriamanitra. Tena toe-tsaina Toe-tsain'ny leader tena faran'izay tsara mihitsy zany qualité-n'i Mosesy zany ary mendrika hianarantsika mpanompon'Andriamanitra mihitsy zany. Tsahak azafady izy teo tsahak, aiza no misy ny tsahak? Iza no efa nahita azy? Ato ilay izy, tsahak, tsahak. Mitaraina na mitomany no dikany, mitomany amin'Andriamanitra, mitaraina amin'Andriamanitra. Shalakh, shalakh, mitoraka na mandefa ihany koa mety ho dikany. Ok, misy nivoaka ity. Shalakh, aiza ilay shalakh? Mety any ambony izy angamba any. Shalakh, aiza ny shalakh? Ok, fantatro efa misy mahita any an, fa ho antsika izay mbola tsy nanao devoir dia tokony ho hitantsika hoe aiza no misy azy, ty izy ty shalakh, vaishlekh, vaishlekh, ty zany no le verbe shalakh. Mandefa na maniraka koa ny dikany na mitoraka. Ireo izany ilay verbe teo izany. Ajanontsika eo izany ny exercice androany fa ndao tsika amin'izay izany tsika hiditra amin'ny lesona manaraka.